Teto Ankazobeno ambom-pionan'ny mpanaona kandida laharana fahadimy amby telopolo Orlando Robomanana. Nitarika Rakoto Frazy Junior sy ny Akondrova no nampafantatra ny vinan'ny kandida Orlando Robomanana teto. Songadana tamin'ny tononkiran'izy ireo ny fiahinana manokana ny fiainan'ny tantsaha amin'ny alalan'ny fampandrosoana ny dia fotony ary avy amin'ny fitantana naradrary ny tetim-pilampanjakana no hamatsiana ara-bola ny kaomenina tsirairay. Mialohan'izao diabe teto Ankazobe izao anefa dia teto Ambohidratrimo sy Mahintso no nanaovana fampielezan-kevitra. Aorian'izao fitetezam-paritra eto Antananarivo renivohitra izao dia hiazo ny faritra Sofia sy Boeny izy ireo.